Eny ary tompoko, dia amin-kafaliana indray no handrosoan'ny ekipan'ny Météo Madagasikara ao tokantranonao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba. Araka ny sarin'ny zanabolana dia ahitana andian-drahona ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara izay mbola mamaritra ny toetr'andro amin'izany faritra izany amin'izao fotoana izao. Dia ny alizay no manaritra ny toetr'androny amin'ny faritra sisa fa tsy marin-toerana kosa izany na alefaka indraindray ny aty amin'ny faritra atsimo. Toy izao ny toetr'andro vao vinavina ho amin'ny rahampitso. Ny maraina dia hanorana malefaka indray any Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana any. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany, any Nosy Be sy Sambirano, ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina, amin'ny faritanin'i Fianarantsoa sy ny faritanin'i Toliary. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka ny any amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana iny. Ho lalovan-drahona hatrany ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany, tahaka izay koa faritra Diana sy Sofia ary Boeny. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Somary hisy fidinany kosa ny maripana notombantombanana ao amin'ny rahampitso, indrindra ny amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany izao dia manodidina ny 9 hatramin'ny 12 degre. Ny faritra morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia manodidina ny 18 hatramin'ny 22 degre celsius. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana notombantombanana ao amin'ny rahampitso tolakandro. Ny ambony indrindra dia 32 degre any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny, izany hoe marimarina kokoa dia any Betsiboka sy Boeny. 31 degre celsius kosa ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Ny any amin'ny faritra atsimo dia manodidina ny 30 degre celsius. Dia raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia fantaro amin'ny rahampitso fa hibaliaka be indray ny masoandro any Paris, Milan sy Johannesburg any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny faritr'i Nairobi. Hanorana tandrifin-drahona any Seychelles sy Maurice ary ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.